sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Ubio Andriamanitra ry tany tontolo, antsoa ny anarany be voninahitra. Alleluia. Fa le miaraba antsika jiaby magnaraka tsy tapaka ny fandaragna avy aty amin'ny radio Fagniry. Alahady fatelo amin'ny fankalazagna ny Paka no ankalazaintsika niany, ka ny lohahevitry arosony eglizy ao agnatin'izegny miara miasa amin'ny pretra fô izegny no eglizy. Vaky teny telo lehibe no atolotry ny fiangonana antsika niany ty. Dia ny vaky teny voalohany, boky mitantara ny asan'ny apôstôly amin'ny toko 5. Ny vaky teny faharoe dia boky fagnambaragna soratan'ny Masinday Joany apôstôly amin'ny toko 5 ihany koa. Fahatelo moa ny evanjely masigny soratan'ny Masinday Joany amin'ny toko 120. Tamin'ity alahady fahatelo amin'ny fankalazagna ny Paka ity no nagnanaovany Monseigneur Benjamin Marc Caramarson ny famangena pastoraliny tany amin'ny eglizy Iraka Masimbavy Thérèse ny Jesosy Zazakely Sirama. Koa ny fampianarany nandritra izegny visite pastorale nataony zegny no tandrignesantsika aoriany izao fitandrignesantsika ny tenin'Andriamanitra izao. Vaky teny masina voalohany, boky mitantara ny asan'ny apôstôly toko 5. Tamin'izany andro zany nentina teo amin'ny Senedrina ny apôstôly ary nataony hoe noraranay mafy anareo mba tsy hampianatra amin'izany anarana izany. Kanjo voameka nahelinareo eran'i Jerosalema ny fampianaranareo ary izay indray tadiavinareo ianjerany raha niny lehilahy iny. Fa namaly pera sy ny apôstôly ka nanao hoe aleo manaiky an'Andriamanitra toy izay ny olombelona. Natsangan'Andriamanitra ny razantsika ho velona i Jesoa izay novonoinareo na antona tamin'ny hazo. Izy nasandatry ny tanana ankavanan'Andriamanitra ompifehy sy mpamonjy mba anome fibebana sy famelan-keloka an'i Israely. Ary izay sy ny fanahy masina nomen'Andriamanitra an'izay rehetra manaiky azy no vavolombelona zany zavatra izany.
ary no nefa nasainy nokapohina tamin'ny sorakazo ny apôstôly sy no ranomafy tsy iteny amin'izany anaran'i Jesosy intsony dia nalefany. Nohony niala tamin'ny Sanedrina ny apôstôly dia nandeha ankafaliana satria natao mendrika ny itondra fahafahambaraka noho ny anaran'i Jesosy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Vakiteny masina faharoa boky fagnambarana ny soratan'ny masindahy Joany ao amin'ny toko 5. Izao Joany nahita sy nandre ny feon'ny anjely marobe nagnodidiny ny sezy fiandrianana sy ny zava-manana aigny ary ireo antidahy ka ny isany dia alinalina sy arivoarivo nanao tampeo mahery hoe ny zanak'ondry izay voavono no mendriky andray ny fahefagna, ny aregna, ny fahendregna, ny hery, ny aja, ny voninahitra ary ny sotra.
ary reko ny voary rehetra agny an-dangitry sy eto an-tany ary agny ambanin'ny tany mba amin'ny izay agny agnaty ranomasina sy ny zavatra rehetra ao agnatin'ireo indray nilaza hoe ho an'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondrany ny dera sy ny aja ary ny voninahitra amampahefagna mandrakizay dia novaliany zava-managna aigny efatra hoe amen ary ny antiday 720 ny ankoko nitsoka an'ilay velogno mandrakizay izany ary ny tenin'ny tompo isoragna ny Andriamanitra. Evanjely masina soratany masinday Joany ao amin'ny toko 1:20. Tamin'ny zany andro izany i Jesua dia niseho tamin'ny mpianatra anazy ndray teo amoron-dranomasigny Tiberiady ary karaha ty ny fomba nisehoany. Tafaraky Simona Pierre sy Thomas izay atao hoe Didimo ary Natanaely izay avy tany Kanany Galilea mba amin'ireo zanaky Zebede sy mpianatra roa lahy hafa koa. Fa hoy Simona Pierre tamin'izy ireo, andeha hagnarato zaho. Fa namaly izy ireo tamin'ny Pierre nagnano hoe, zay koa mbo hagnaraka anao. Dia nandeha ireo jiaby ka niditra tao an-tsambo kely nefa tsy nahazo na inona tamin'igny aligny igny. Izy koa fa maregny ny andro dia tonga teo amoron-drano Jesua kanefa tsy hainy mpianatra aby ireo fa i Jesua io. Ka hoy Jesua tamin'izy ireo, managna anigny va ianareo anaka. Dia namaly izy ireo tsia. Hoy izy tamin'izy ireo, alatsao ankavanan'ny sambo kely ary niaratonareo fa hahazo ianareo. Dia nalatsa ny arato ka tsy zaka nakary noho ny abetsan'ny azan-drano. Ary hoy ilay mpianatra malalan'i Jesua tamin'ny Pierre, ny tompo io. Noren'ny Simona Pierre fa hoe ny tompo io dia noraisiny nisikina ny akanjo velany fa efa nesoriny ka nirotsika tamin'ny ranomasina izy. Ny mpianatra sasany ndraiky nandeha an-tsambo kely fa tsy lavitry ny tany izy fa tokony 200 kimonja nitarika ny arato feno azan-drano. Izy koa tafakitra teo an-tanety izy ireo dia nahita vainafo sy azan-drano iray teo amboniny ary ny mofo. Ary hoy Jesua taminy, itondray ny azan-drano voazonareo. Dia niakatra Simona Pierre ka nitarika ny arato feno azan-drano vaventy 350 nefa tsy rovitra ny arato na dia marobe karazegny aza ny lokony azo. Dia hoy Jesua tamin'izy ireo, avia isakafo. Ny mpianatra zany tsy nisy na iray aza say nagnontany azy hoe, azovy manao, satria fantaniany fa ny tompo io. Dia nagnatona i Jesua nandray ny mofo sy nanome azy ireo. Ary toy izany koa ny azan-drano. Izegny ny fagnotelo nisehoan'i Jesua tamin'ny mpianatra anazy, izy koa nitsangako velona izy. No ny avy ny sakafo izy ireo dia hoy Jesua tamin'ny Simona Pierre, ry Simona zanaky Joany, moa ty ay mihoatra noho ireto va ianao. Ka hoy navaliny azy, ny tompoko, fantatrao fa tiako ianao. Dia hoy Jesua taminy, fa ano ny zanak'ondriko. Ary hoy indray izy tamin'ny fanondroeny, ry Simona zanaky Joany, moa ty ay va ianao. Ka hoy navaliny azy, ny tompoko, fantatrao fa tiako ianao. Dia hoy Jesua taminy, fa ano ny zanak'ondriko. Ary hoy indray izy tamin'ny fagnontelony, ry Simona zanaky Joany,
moa tianova ao dia nalahelo Pierre fa nagnontaniany fagnentelony hoe moa tia ay va ianao ka hoy izy taminy ianao no mahalala ny zavatra rehetra tompoko ka fantatrao fa tiako ianao dia hoy Jesosy taminy fa ano ary ny reniondriko lazaiko marigny dia marigny aminao fony mbola tanora ianao dia nasikintena sy nandeha tamin'izay tianao aleha fa rehefa antitra ndraiky ianao dia iraviravy ny tagnananao ka olon-kafa no anasikinanao sy hitondranao amin'izay tianao amin'izay tsy tianao izy no nivolagny izegny dia mba agnambara ny fomba mpahafatesana agnomezan'ny Pierre voninahitra an'Andriamanitra ary rehefa nivolagny izegny Jesosy dia nanao taminy hoe magnarahy ay izany ary ny tenin'ny tompo dia raneo anao ry Kristy. Re kristiana ava io no tenin'Andriamanitra ho sakafo mamelona ny finoansika fa indrindra isika eto amin'ny eglizy iraka Masimbavy Terezy amin'izao andro pasoavana ho asika izao ho Pentecote vaovao ho ansika tokoa izao fankalazana iarahasika manao izao. Matetika dia varimbarina isika ary everisika fa lavitra ny fiainana ny finoana ary misy fotoana aza kivy isika misy fotoana tokoa zay mahakivy isika ary malasa fisainana asika karaha nanzoa any Pierre tao amin'ny evanjely vonrenesika teo i Pierre sy Thomas fantatra sika sara vao tamin'ny lahady lasa teo sika no nahen'ny tantarany fantatra sika i Pierre niaraka tamin'ny Marie Madeleine tamin'ny andron'ny Pâques nahita zany ary i Thomas dia nilaza misy hoe tompoko sy Andriamanitra karaha izay koa zao anareo andray confirmation mirehdrehitra ny fonareo satria andray an'izay fahasoavana manokana izay karaha ny Pierre sy Thomas kanjo karaha lavitra Jesosy nivolagniny hoy Pierre nivolagniny tamin'ny Marie Madeleine mandehana any Galilea fa ho avy agny aho ay ary Jesosy zegny karaha lavitra izy zay karaha sy hita izy zay manjary kivy inona taon'ny Pierre maro ny dikan'io hoy izy hoe andeha hagnaratra za dikan'io miverina tamin'ny fiainana taloha zegny ary fakapanahy manzoa asika io karaha lavitra zagnahary zay lasa mandeha mamonjy 3 points de suspension maro raha ambadiky zay na mamonjy secte zay na mamonjy tromba zay na mamonjy fomba asika olombelogna zegny io ny ambarany Jesosy niasana nambarany evanjely niasa nandritra ny alina zay alina erin'ny maizina zay le lazay sika treo ny tromba ny fakapanahy maro isan-karazany lasa miverina tamin'ny fiainana taloha tandremizay razandry lasa mamonjy efa vita raha ziaby io raha volagnisika io vitan'izao sady karaha magnano ohatran'izao izy mivolagna amin'ny monseigneur za monseigneur efa vitako raha ziaby zegny vita première communion sady ho lavo izy am'zegny mivary lavo amin'ny toka zegny ke mivary lavo amin'ny katy mivary lavo amin'ny rongony miverigna amin'ny fiainana taloha zay ny dikan'io alina ny andro mezigna zany no mandresy dia maraina vao miposaka ny masoandro ka i Jesosy io sy lavitra zegny miaraka amintsika Jesosy fa ny masosika ny rakotra ny fosika no mihidy
ny vavasika sy mahay mivolagna tahaka ny fivolagnan'ny Zagnahary, ny sofisika sy mandregny aso Zagnahary sy maheno lakolosy koa efa nivadika tamin'ny fiainana taloha. Eo Jesoa ary dia izay izao famangina pastoraly izao. Hoy isika Jesoa mamangy asika, izy ilay mpiandrony tsara mivolagna amintsika ary izy, ary tena mahavarigna izy zay tompo mahafantatra ny zavatra rehetra no miteny amintsika manakanina vahy anareo. Izy koa no mangataka, zany no andriamanitsika ry kristianina havana. Izy maefa ny zavatra rehetra, mangetaeta asika Andriamanitra, asika ny sy mahasapan'izay, mangetaeta ansika Andriamanitra. Asika rehefa tratrin'izay dia mamaly noho ny fitiavan-tegna sia sy managna zahay. Mbola tia asika Jesoa sy managna asika, alasaogna rato arozy. Izy sy mila sakafo zay fa sakafo ho asika, maniraka asika izy mandrosoa, araka ny volagniko tamintsika tamin'ny voalohany teo igny. Mandrosoa anareo eglizy iraka Masimbavy Terezy, ho eglizy pilote anareo zao, mandrosoa alasaogna rato. Akory raha nandasaka ny arato ny apôstôly namokatra. Zay izy razandry, raha lasaka nareo amin'ny katy agny, amin'ny rongony ny fonareo, aza manategna amokatra fa raha lasaka nareo araka ny sitrak'Andriamanina ahazo mihoatra noho ny eritreretigny anareo zay. Raha lasaka nareo amin'ny risoriso zay malaza amin'izao fotoagna izao, alasaka nareo amin'ny corruption, mety ahazo volamena nareo fa very fagnahy anareo zay. Alasaogna ratonareo namokatra. Ary ny tena mahavarina, samy nahita ireo mpianatra ireo fa i Jesoa io, fa sy nasaigny volagna ireo hoe ny tompo io. Izay koa sy ny fitatatatana eran'ny bazary sy izay ny zava-dehibe, fa isika miasa ho an'ny tompo ary mamokatra ho an'ny tompo. Ary zay no maeglizy piloty anareo. Mbola nanantogna koa i Jesoa, nefa izy efa nahita iny zay, efa nampamokatra ny aratony zareo. Mbola izy koa mangataka omeo sakafo za. Zay Jesoa, ary zay ny Eukaristia ho asika, mangataka i Jesoa. Zay no Andriamanitra asika, nefa izy ny tompony zavatra rehetra, satria tadiaviny dia tokana ihany isika ho sambatra ho aminy ary dia mpamokatra ny fiaignatsika. Ary raha mamokatra ny fiaignatsika, raha eglizy piloty ianareo, dia fataro ary fa tahaka ny nataony tamin'ny Piera, zay no ataony aminareo siraikaraika io zay, ny ataony amintsika siraikaraika. Moa ve tia ianao. Andro ny Pentekote androany ho asika eto, andro pasoavana ho asika androany, manontany asika saraikaraika manomboka amin'ny tenako ka hatramin'ny tsaiky madinika ato ambadikato, manontany Andriamanitra Jesoa hoe moa ve tia ianao. Ary zay ny dikany fekepinoana iarasika manao rehefa avy eo, manavao an'izay sika tahaka ny Piera. Dia mamaly ary zy asika tiako ianao. Fataro ary ny kristianina havana fa sy je t'aime io tikotiko ianao sy zay io, fa hoy izy hoe sy fitiavana mikombogna agnasika ozy, fa tahaka ny tiavany ray ahy zereo ny azo fizaliana. Fa ano ny zanak'ondro, fa ano ny renik'ondro, ondrikondroka zegny fahanasika. Ino ondrikondroka io zegny? Tsy iza fa io akaikinao io indrindra, io miaraka aminao io ny sy maintsy fahanagna ino? Fahanagna ny Jesoa. Tadidinareo sara raha zandro maly
anareo no nametraka question tamiko, ahoana gn'atao amin'ireo contre ny fivavahana, ahoana ny atao ho an'ireo mbola sy mino, ahoana ny atao amin'ny mbola sy mivavaka. Io ny valiny, fa ano omeo an' Jesoa izy, ary tadidinareo mivaly teny maly nataoko sekreta aminareo, sy mahavoy aho sy mainsy ino isika e, sy mainsy misy valeur kokoa ny zavatra tolotra sika an'ireo manodidina sika. Raha sisy valeur dia fatara fa sy anaitra anazy zay. Zay natonga sika naka ohatra ny volaniko taminareo hoe aisika sara ny manavaka ny oro de Madagasikara sy ny oro de France samby volamena, kanefa ny oro de Madagasikara manana valeur kokoa ka izay ry kristianina havana. Ao ka hanana valeur, zay ny dikany hoe fahana, manomeza valeur sarasara kokoa amin'ireo manodidina sika isika. Ary zay ny nataony i Pierre, sy aneko olombelogna zahay ozy, fa Andriamanitra nanay ny oekenay. Hoy indrindra izy ato amin'ny vakiteny voalohany vondrenesika teo, aleonay manaiky an'Andriamanitra toy zay ny olombelona. Dikan'izay misy valeur an'Andriamanitra ny valeur asika, asehoy amin'ny fiaigna sika zay valeur izay. Ary zay no andrasana amin'izay hoe église pilote zay. Ary zay no andrasana aminareo ko atao confirmation ho tahaka ny Pierre isika sirairay avy amin'izao Pentecôte izao, anome valeur ny finoansika. Ary zay ny dikany fanavozana ny toko tamin'ny batemy erahasika manao, omeo valeur ny maha katolika sika. Raha zay sy fanasina isika, sy fahazavana isika, sy maafo manome sakafo ny ondrikondroka manodidina sika sika. Fahana zany hoe aoka ome sika ny Jesoa. Iza io Jesoa io lay lazainy Masinday Joany ao amin'ny vakiteny faharoa. Izy no zanak'ondry izay manavao an'izao rehetra izao. Ary zay no mahatonga namilaza miverina tamin'ny teniko taloha aho, i Pierre vony fakapanay niverina tamin'ny fiainana taloha. Tandremo ary sika sy verina amin'ny fiainana taloha satria efa manana valeur. Efa atao confirmation anareo zao, valeur lehibe zany. Zany hoe confirmé amafisin'Andriamanitra ny mahazanana anareo, ary mankahery anareo izy mba hanome valeur an'ireo manodidina asika koa. Zay ry kristianina havana amin'izao lahady fahatelo mbola ao anatin'ny Paka isika, Pentecôte ho ansika izao famangina pastoraly izao, ka okary sy ikombona isika fa hitondra tahaka ny Pierre, fahany ny renin'ondriko, fahany ny zanak'ondriko. Asika izao no amana ny fiainakaviana misy asika siraikaraika église kely. Isika izao no amelona ny église fiombonana, église fototra araky ny lazaiko teo mba ho église pilote ato amin'ny diocèse ianareo. Sy mandao asika Andriamanitra, fa isika ny tady andao azy tahaka nataony Pierre. Ary raha sy mandao asika Andriamanitra, mikarakara asika izy ary de ataony mamokatra ny fiainasika. Mazava zany ankehitriny, mazava fa ao amin'ny Jesoa. Zay izy razandra, ao amin'ny Jesoa ireriany no tena mokatra ny fiainasika. Ary enisika aza fa rovotra
sy rovotra moa zany fa mihoatra noho ny eritreretina ny vokatra nefa sy rovotra ozy izy mihoatra ny tokony eritreretina ny laoka hazo nefa sy rovotra ny arato izay koa zavatra anankiray sy tahaka ny vola azo amin'ny risoriso sy ny sisa ny vokatra azo sika fa vokatra maharitra ary natao an'ny be sy ny maro arena natao an'ny be sy ny maro ka izay koa ary kristianina havana entany pasoavana tokoa isika amin'izao alahady fahatelo ankaireziny zany tenin'Andriamanitra izany fa indrindra amin'izao ankalazasika ny confirmation fankairezana ka hitondra aim-baovao ary ezaka vaovao ansika ny izao famangina pastoraly izao aoko tanteraka zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika isanjivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika isanjivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania.
famille